sy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izy roantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy, fianakaviana iray ao aminy, sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray, fa Andriamanitra i Jesoa lay mpiandrony tsara nanolotra ny aina olo raika, ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra antsika mahasapa an'izay. Olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina ka miray, olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iaranao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny radio Fania. Magnano mbola tsara atsika jiaby izay mitanetsy tapoka ty onjapeo radio Faniry, fihavanantsika olo araiky ity amin'izao fotoana izao. Agnatin'ny vanim-potoana lehibe atsika dia vanim-potoanan'ny Karimy, izay entitsika manomana tsara ny Paka. Koa mampirisika atsika hatrany ny eglizy, anoho ireo ezaka isan-karazany efa natombokontsika, ny vavaka, ny fanaovana asa fiantrano ary ny fifadian-kanina. Amin'ity alahady faharoa amin'ny Karimy ity dia omeny eglizy loha hevitra atsika dia ny hoe i Jesoa miova tarehy taratry ny asoantsika rahatr'izay. Hoenontsika sy raisintsika ampiloana ireo vakiteny masina omeny eglizy antsika amin'ity alahady faharoa amin'ny Karimy taona dia ity, sy ny fampianarana ray aman-drenitsika dia Monseigneur Archevêque Benjamin Marc Ramarson. Fankalazana ny tenin'Andriamanitra, vakiteny masina voalohany, boky Jenezi. Tamin'ny zanandro zany, i Abrahama dia nentin'Andriamanitra ny voaka ka nilazany hoe atopazo ijery ny lanitra ny masonao ka isao ny kintana raha mahisa azy ianao. Ary hoy izy taminy, ho tahaka izay ny taranakao. Ary nin'ny Tompo i Abrahama ka neken'ny Tompo ho fahamarinany izany. Ary hoy izy taminy, izaho no Tompo nitondranao ny voaka avy any Ora amin'ny Kaldeanina mba hanomezoko anao ity tany ity hanananao azy. Hoy navaliny Abrahama, Tompo Andriamanitra, inona no ahafantarako fa anona izany aho? Dia hoy ny Tompo taminy, mandehana maka omby vavikely 3 taona iray, osy vavy 3 taona iray, ondrilahy 3 taona iray, domoina iray, ary vantomboro mailala iray. Dia nentin'Abrahama nankeo aminy ireo biby rehetra ireo, ka nosasany 2 mitovy avy izy ireo, dia nampifandrifiny avy ny vakiny.
fa nivorona tsy mba nosasahina. Niantoraka ny foka ny fatin'ireo nivorona mpiaza fa niroany Abrahama. Raha ilainy lentika iny ny masoandro, dia rendriky ny torimaso mafy Abrahama, ary indro nitsindria ny tahotra mafy sy ny aizom-pito izy. No ny maty ny masoandro, ka efa maizina ny andro, dia indro nisy memy ny voatsetroka sy fanilo mirehitra namakivaky retsy biby voasasika. Tamin'izany andro zany, nanao fanakena tamin'ny Abrahama ny tompo, nanao hoe: omeko ny taranakao ity tany ity, hatramin'ny on'ny Egypta ka hatramin'ny ony lehibe, dia Efrata izany. Izany ary ny tenin'ny tompo, isorina ne Andriamanitra. Vaky teny masina faharoa, taratasiny masinda Paoly apôstôly ho an'ny kristiana tany Filipi. Ry kristiana havana, maka tahaka ahy ianareo, ary dinio ireo mandeha araka ny ohatra hitany taminay. Voalasako taminareo matetika, sady mbola lazaiko an-dranomasy koa ankehitriny, fa maro no mandeha miseho fahavalony azy fijaliany Jesosy Kristy mihitsy. Fa averezina no iafarany ireny, fa ny kibo no andriamana, ny tokony hampamenatra azy no irerehany, ny zavitry ny tany no anankamamy. Fa isika kosa dia nandantra no fanjakantsika, ary avy any no koa io iandrasantsika mpamonjy. Dia Jesosy Kristy tompo, izay nova ity vatantsika tsinitsina ity, ka hampitovy endrika azy amin'ny vatany be voninahitra, araka ny herin'ny fahefana nampanekeny azy ny zavatra rehetra. Koa amin'izany, ry kristiana havana mamako indrindra, fifaliako amantsatro boninahitro,
maharita tsara ao amin'ny tompo araka izany ary ny tenin'ny tompo isaorina ny Andriamanitra. Ombatsika mianakavy aneny tompo, ho tanteraka tokoa ane iza ny evanjely masina soratany masindalioka voninahitra ny ho anao ry tompo. Tamin'izany andro zany Jesosy dia nitondra any Pierre sy Jacob ary Joany ka niakatra tany an-tendrombohitry mba hivavaka. Raha mbola nivavaka izy dia niova toetra ny tarehiny sady tonga fotsy manjopiaka ny fitafiany. Ary indro nisy roa lahy niresaka taminy, dia i Moizy sy Eli izay niseho tamboninaitra sy nilaza ny hahalasanany izay tsy maintsy ho tanteraka any Jerosalema. Navesatry nitory ny masony Pierre sy ny namany, nefa naharo tory ihany izy. Dia nahita ny voninahitry Jesosy mba amin'izy roa lahy teo aminy. Ary tamin'izy roa lahy niataka dia hoy Pierre tamin'i Jesosy, ry mpampianatro, mahafinaritra ny mitoetra ty, ka andeha anangana lay telo eto, ny iray ho anao, ny iray ho an'i Moizy, ary ny iray ho an'i Eli. Tsy fantana nefa izay nolazainy. Raha mbola niteny izany izy dia nisy raongo nanarona azy ireo ka natahotra izy telo lahy tamin'ny dirany tao agnatin'ny raongo. Ary nisy feo avy tamin'io raongo io nanao hoe, intino zanako malalako, eno izy. Ilay niteny igny ny feo dia Jesosy irery ihany no hita. Ary nangina ireo mpianany ka tsy nilazalaza na tamin'iza na tamin'iza tamin'izany andro zany izay zavatra hitany teo. Izany ary kiankalazantsika ny teniny tompo, derany ho anao ry Kristy. Kristianina ava-malala, tena ao anatin'ny karemy tokoa isika izao. Karemy 7 andro ho entsika mamakivaky an'ity efitry ny krizy maro isan-karazany tahaka ny vahoakan'i Israely hoy ny Papa, mandeha isika makany amin'ny baka ary sy irery sika fa miaradia ao anatin'ny eglizy fianakaviben'Andriamanitra ary i Masiny Maria no mitaridalana antsika ka na dia eo aza reo sedra sy mety fahoriana mety mitranga amintsika amin'izao ady sy dia etresika izao dia miroso sika satria olon'ny fanantenana, mpivahiny ny fanantenana sika satria ny fanantenana dia i Jesosy Kristy lay zanak'Andriamanitra tonga eto anivosika
ary izy lay sy nanota dia nanaiko fahotana anafaka sika amin'ny fahotana mitondra an'izao krizy izao ary zay no antenaintsika amin'ny baka ka hitondra sika tokoa amin'ny tena fanantenana ilay fanantenana sy mamitaka sy manodoka araka izao teny fanevany taon'ny Jobily izao ka izay tokoa no nentsika niatrika an'izao karemy 2024 zao ary defa natongoka sika tamin'ny alarobia lavenina zay ary nasongady sika tokoa tamin'ny alahady lasa teo ka ady sady dian'ny fiainana ady amin'ny raso isika fa hitondra sika kosa amin'ny fiainana vaovao fisanganako velona ka ahatonga sika anana fiainana mahazanak'Andriamanitra sika ka lay fifandraisa sika zay potika ao anatin'izay fahotana izay ka hitasika tokoa ny vokatra ny ankehitriny na ny fifandraisa sika amin'ny tontolo iainasika amin'ny zavaboary dia fantatra sika ny vokatra an'izay miteraka an'izao krizy izao ka araky ny fomba fiteny hoe extrême ziaby ny zavatra ankehitriny na avo be ny orana dia manapotika zavaboary na mafana be mangaingaina ny andro ka manapotika ny zavaboary simba ny fifandraisa sika ka tahakaraha izay koa hitasika eo amin'ny fiainasika andavanandro ary mampangovotra sika satria hitasika fa zary enzana dia enzana ny fifandraisa sika eo amin'ny samy mpiarabelona ary dia matetika no erisetra no zary ifandaminana amin'izany fifandraisana izany ary sy afenina fa maro no sy mahita ny lalakombana ka very fanaim-bola velona ka izay indrindra ry kristianina havana no banjinitsika amin'izao karemy 7 andro amakivaky isika nyty tany hevitra ny krizy ity ho isika kanefa na dia eo azy izany dia mahatoky sika fa miara-dalana amintsika tokoa i Jesosy ary sapany Jesosy izany ka izay indrindra no azo lazaina amin'izao alahady faharoa amin'ny karemy izao na sapa ny fetrefan'izay adi-piainana zay teo amin'ny mpianatra i Jesosy ka nitondra azy ireo tany tendrombohitra ka naneo ny voninahiny ka izay koa ry kristianina havana raha miatrika an'izao ady sady dia izao sika dia manatena mba ifanozo amin'ny Jesosy ka hitan'izay sorany Jesosy araky n'izay maizy azy izay ary azosika honina ary fa anisan'izany lalana mamakivaky ny tendrombohitra zay fantatra sika koa fa efa manomana antsika amin'ny pelerinage ny la montagne izay antenaisika koa hanampy asika hiova tokoa hiova ity tanànasika ity ka tanàna misy an'Andriamanitra tanàna misy an'Andriamanitra izy raha isika ziaby ho fianakaviamben'Andriamanitra frately tuty mpiray tampo isika ka na dia eo aza ny samihafana na dia eo aza izay rehetra sy hitovizana na hevitra io na taona io na ny fiainana io na harena io sy ho vato misakana izay satria mpiray tampo isika ary zay no nankalazay isika tamin'ny kongresy eukaristika lay fihavanana entin'ny Kristy ary zay no santarina amin'ny alalan'ny fankalazana an'izao fiovantary izao ary manampy asika ho iaho teo hiroso sy andinika sahady ny pelerinage ny la montagne zay anehoasika mampivahiny ny fanantenana asika izay ka aza hosika onina tsara ny antony anaovasika n'izao sinoda izao zay andiniasika ny fiainansika io araky ny fomba fiasa voara discerner agir célébrer ka ahitasika eo amin'ny fiainansika io aiza
no fototra n'izao krizy mitady anapodika ny fiainansika izao, ary manaraka izany araka ny averimberintsika teo ao anatiny izao taozobily izao sika, ary enitsika teo raha ny fitinina ny afatra ny papa amin'izao karemy izao araky ny lazaisika teo dia hoy izy ny karemy 7 andro dia mampasiaro asika ny vahoakan'Israely tany anefitra ka niady tokoa izy ireo mba ho tonga any amin'ny taninam-panantenaina, ka izay indrindra sy irery izy ireo tamin'izany ary sy irery koa isika miatrika an'izao krizy izao, fa miara-dalana ary izay midika ny sinody ataosika izao, ary sy hokivy sika raha izao tontolo izao ny very fanaim-bola velona isika manana ny Kristy lay nilazaisika hoe sy nanota nefa nanaiky fahotana mba hanafaka asika amin'izay rehetra manatipatotra asika, ka izay indrindra ny tenin'Andriamanitra asongadina amintsika ry kristianina havana amin'izao alahady faharoa ny karemy izao. Ho indrindra masindahy Paoly aoka sy hoketraka na hokivy amin'ny asa fanasoavana isika, izany hoe amin'ny fahafoizana sy ny fanompona ka ananasika fiainana eukaristika vokatry ny fivoampenitra mahery vaika, ka andesesika ireo vato misakana sy afahasika manatanteraka an'izay fanehoam-pitiavana izay, ary izay no mahatonga sika ry kristianina havana rehefa miresaka ny hoe ady sady dia ny fiainana, ady amin'ny raso isika dia makany amin'ny fiainana ahitasika ny tena fivelarana, ka afahasika mifanasoa mifampisimbana, ka noho izany indrindra aoka sy ho diso ady atrehana isika eo amin'ny krizy mafy etrehesika amin'ny fiainansika, fa aoka hiady ny rasy fa sy ny olona ny edivana isika, ary dia manana modely sika amin'izany. Fantatra sika ny tantaran'ny Victoire Rasoamanarivo izay niady amin'ny rasy izy, ka enosika sara ilay rafiny izay nilaza tamin'ny radreka vadiny hoe aza mitady vehivavy hafa isony ianao, fa io Victoire io Rasoa io ny vehivavy farany tsara indrindra, ka izay indrindra ry kristianina havana aoka isika anararotra n'izao fanatanterahasika ny karemy ary fanatanterahasika ny sinoda izao ao anatin'izao taonjobily izao, mba hivelomasika tokoa ny maha-olon-dehibe amin'ny finoana sika, ka tonga sika olom-baovao tokoa hoentin'izao paka izao, ka sy finoana enti-pahazarana isony fa finoana velona arainasa, ka ahatonga sika olom-baovao tokoa farina vaovao entin'ny paka, ka miova ny fifandraisana na amin'ireo tontolo iainana na amintsika samitsika eo anivon'ny tontolo mpiainantsika, ka araky nilazaisika teo hifampisimbana hifanasoa, ka hikasaka ny soa iombonana ary afaka idera sy ankalazan'Andriamanitra eo anivon'ny tontolo mpinoana vaovao isika, izay le zavaboary vaovao ambaran'ny paka, ka tonga sika hivelona an'izay olom-baovao ao amin'ny Kristy izay isika olom-pinoana tokoa mivelona ny finoansika. Ka amin'izao alahady faharoan'ny karemy izao dia mampisongadina ny evanjely fa ny lalan'ny azo fizaliana ady sady dia izay nenan'ny Kristy dia sy mandeha ho azy, fa ahatonga sika kosa iroso lalindalina koa amin'ny fandresena ny rasy izay. Fantatra Jesoa izany, ka araky nilazaisika teo izay no nahatonga azy mitondra ny mpianatra niataka nivavaka teny tendrombohitra izay toerana novany tare, ka araky nilazaisika engany ny pelerinage sika amin'ity taon'ity eny tendrombohitra mba anova ny fiainasika, anova ny ty tanànasika ty, ko tanàna misy an'Andriamanitra, tanàna mivavaka, ka ampiariarian'ny Andriamanitra koa ny voninahiny tahaka ny nampiariariany ny voninahiny tamin'ireo mpianatra, satria mihoatra ny famirapiratana rehetra ny zavatra niseho teny tendrombohitra,
ka raha miombona amin'ny tompo tokoa ary sika ary zay no iresika amin'izao karemizao ka mitondra atsika amin'ny paka dia iova ny fiainasika ka ny fiovantare dia manambara an'izay ary manambara fa sy diso fanantenana isika sy manodoka tokoa ny fanantenana ao amin'ny Kristy fa mitondra asika amin'ny fiavozana vaovao ary zay no ambaran'ilay mamirapiratra hoy ny evanjely tonga fosy manjopika ny endrin'izy ireo ary de voalaza fa io fahazavana manjopika hita tamin'i Jesosy io no manambara ny mahandriamanitra azy izany koa no andrasasika amin'izao fiomanana ny fankalazana ny paka izao anovozasika ny toko tamin'ny batemy ka hatonga asika ho zanak'Andriamanitra ka andresasika ihany koa ny fahazavana manjopika izay manova ny fiainansika manontolo ny fahitanan'izany no natonga ny Piera anisan'ireo apôstôly voalaza ao amin'ny evanjely vao nivakisika teo nilaza tamin'ny Jesosy hoe mahafinaritra ny toetra ty ka andeha anangana lay telo izay tokoa ry kristianina havana rehefa tena miombana amin'ny Jesosy tokoa isika dia zary eglizy olo velomin'ny batemy eo ve zary eglizy miaradia tokoa ary miombona tanteraka sy misy efitrefitra sony fianakaviany ben'Andriamanitra olo raika sika ziaby frately toty ary zay no sapany Piera tamin'nisy ireo namany teny an-tendrombohitra raha miatrika ny fiovana tare izy ka izay koa ny irisika amin'izao paka izao irisika vokatry ny sinody ka iaigna sika n'izao taony jobily izao ka samy volagna sika hoe ry Jesosy sara ny toetra sy miombona aminao mba ho zary mpanorona eglizy be fianakavian'Andriamanitra izahay ka samy anana anjara toerany rehetra na dia ao anatin'ny fahasamihafana dia olo raika ao amin'ny Jesosy izany no nahatonga ny papa mamerimberina raha miova tokoa ny fosika izany hoe mibebaka dia miova koa ny fiainansika ka afaka hikolokolo ny tranobe iombonana isika ka raha ny tranobe iombonana izay efa robaky ny krizy maro samihafa ankehitriny dia iova ho sara ka ahafahasika milaza tahaka ny ary Piera hoe mahafinaritra ny mionona ty ka ny lalana ahafahasika manatanteraka an'izany dia nambaran'Andriamanitra koa ao amin'ny evanjely inty ny zanako malalako eno izy izay tokoa ry kristianina havana ny ahafahasika manorina indray ny tranobe iombonana dia amin'ny alalan'ny fiainoasika ny Jesosy ary zay no ataosika amin'izao sinôda izao ary zay no ampirosin'ny papa amintsika amin'izao taony jobily izao satria raha mahay mihaino tokoa isika dia afaka mifampihaino ka rehefa mifampihaino dia na dia eo azan'ny fahasamihafana dia miara-dalana isika miara mitandre ny tenin'Andriamanitra izay manilo ny fiainansika ary afaka mitandre ny namansika tokoa ka miroso amin'ny lalana mahazanak'Andriamanitra sika isika ka na dia eo azan'ny krizy maro samihafa dia mivelona an'izay finoana izay isika ka mandray atanana araky ny averimberisika hoe katolika aho ka mankalaza sy mivelona ny finoko ka ho samy faly mivelona ao anatin'ny eglizy sy misy ny fanilikiliana fa olo raika mpiray tampo tokoa mivelona ny fihavanana sady kristianina no malagasy ka na dia mivahiny mandalo fotoan-sarotra toy ny tany anefitra aza araky ny voalaza asika teo dia hotody soamantsara amin'ny taninam-panantenana tsinona moa izay taninam-panantenana izay fa araky ny voalaza ny vaky teny voalohany dia ilay fanekempihavanana naorin'Andriamanitra tamin'ny Abrahama ka tanteraka soamantsara ao amin'ny Jesosy ka imasin-dahapôna ao amin'ny vaky teny faharoa no manambara n'izay fanekempihavanana ivelomasika ao amin'ny Jesosy ilay mpampihavana izay ka ho indrindra imasin-dahapôna ampitoviendrika azy amin'ny vatana be voninahitra araky ny herin'ny fahefany nampanekeny azy ny zavatra rehetra ka izay indrindra ady sady dia azan'ny fiainana dia ady amin'ny rasy
ka andesisika satria jesosy efa nandresy ary dia makany amin'ny tena fiainana satria nitsangako velona i jesosy ka raha zanak'Andriamanitra araky ny afatra ny papa ary isika dia oka samy ezaka amin'ny fiainantsika andavanandro anana ny fibebahana ary ekôlôjika zany hoe ikarakara sy kolokolo ny tontolo iainana anana fibebahana ara-pinoana tokoa ka ahatonga ara-pinoana ary ara-pitiavana sy fanantenana ka na dia eo aza ny adi-piainana isan'andro dia anorina tontolo-piainana anjakan'ny rariny sy ny isiny anatin'ny fifankatiavana mivelona ny fihavanana sady kristianina no malagasy ary ianana ny fibebahana ara-pinoana isika ka hiavana bebe koa amin'Andriamanitra ka azoto ankalaza sy iderazy amin'ny vavaka sy ny famonjenan'ireo namana manodidina antsika ka izay indrindra no irososika lalindalina koa araky ny lazaisika izao fivantare atendrombohitra zao dia manomana antsika amin'ny pelerinage ny la montagne ry Jesosy tompo mankasitraka sy mankatelina anao tokoa izahay amin'izao alahady faharoany kareny zao naneonao ny fivantare zay taratry nisy eo aminay rehefa tanteraka tokoa ny fivampenitra mahery vaika eo amin'ny fiainanay sady andesanay koa ny vokatry ny fanavotanao amin'izao firosona mipaka izao amin'izao fihetrehana ny synody ary amin'izao taon jobily izao ka tonga anay ho mpivahiny ny fanantenana amin'ny mahafiafaliana fiadanana fihavanana sady kristianina no malagasy ambaranao koa fa sy ny lalany azo fizaliana no tanjona na ny manana ny teny farany na ireny krizy manjo anay amin'ny fiainana ireny fa ny fisanganako velona ambaranao amin'izao fiovantare izao ka raha manatanteraka izay ady amin'ny rasy zay fa indrindra ny ady amin'izao krizy mikika anay izao dia ho tanteraka ny fiadananao aminay sy rery zahay mamakivaky izao karem'izao fa miaraka aminao ho tanteraka somantsara amin'izao fankalazana ny paka izao ane izany rehetra zany ka iova tokoa izahay ka hazo vokasoa amin'izao synôda izao ho mpivahiny ny fanantenana satria zary olom-baovao aminao zary zavaboary vaovao midera sy mankalaza ny fitiavanao sy ny voninahitra eo anivon'izao tontolo izao ry Jesosy tompo ampianaro ary zahay mba hita ny voninahitra eo amin'ny fiainanay ampianaro zahay ahay ihaino anao araky ny nampianariny ny ray amin'ireo apôstôly ka ireo ady sady dia ireo dia hoentinay tokoa ivelomana ny afatrao engane zahay hiara-maty aminao amin'ny fampotana ka hiara hisangana aminao ka ho zary eglizy olona velomin'ny batemy miara-dia miombona ka mandray atanana zary tabernakla velona manorina eglizy fianakaviam-ben'Andriamanitra frately toty olo raika sika ziaby ka hivonina hikazy ny tranobe iombonana vonina hampanjaka ny rariny sy nisiny hampanjaka ny fifankatiavana sy ny fahamarinana hampanjaka ny fihavanana sady kristianina no malagasy ka hitondranay amin'ny fiadanana avy aminao ary zary zany amin'ny manodidina anay aoka tanteraka izany amin'ny anaran'ny ray sy ny zanaka sy ny fanahy masina amen. Tsy atsika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Isika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izoantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Ny fianakaviana no taniketsa ipoiran'ny vocation. Déploie ton cœur et viens nous sauver. Délivre-nous de nous, délivre-nous de tout. Fa sisika tokoa fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika. Sisika fa ny fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika noho izoantsika sandrivaky sy asantsika miaraka aminy. Fa olo raika atokotran'isika ao aminy fianakaviana iray ao aminy sy misy hevitrevitra ny olo no mampizara indraindray fa Andriamanitra
izy esoa lay mpiandrony tsara ranolotra ny ainy olo raiky ary ao amin'ny fiangonana ao amin'ny eglizy dia sambatra atsika mahasafan'izay olo araiky atsika atambatry ny fanahy masina kamiray olo araiky ao amin'ny Kristy. Fandaram-pampianarana iarahanao amin'ny son excellence Monseigneur Benjamin Marc Caramarson eto amin'ny radio Fania. À toi Dieu.